Atolotra anareo anio ny tantara indray miseho nosoratan'i Maminiaina. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Sazy farany. Ireo hanome aina ny tantara, Lanto sy Oly ary Liva, niaraka tamin'i Faly sy Sinèse. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Ndry, fa inona ity ataonareo roa eto e? An? Angaha tsy mitsangatsangana ka? Tena misy zavatra mampiasa saina anay letsy ry Naly a. Angamba tsy maintsy hoe ho tafasaraka ihany izahay roa ireto raha izao no mitoletsika. Fa ahoana ary ity a? An? Nisy inona? Ka nisy ratsy saina le ty nilaza an'izao fiarahanay izao tany amin'i Dadan'i Bakoly a. Izany ve? Hum. Hitan'ilay ihany moa ny fahasahian'le lehilahy iny ko. Dia bedy izany Bakoly e? Angaha ity vitan'izany bedy izany a! Voakapoka mihitsy izy. Jereo ny lahy ange, tsy hitan'lahy ireny mangamangana amin'ny tarehiny ireny, ireny amin'ny vatany ireny. Ao mba asehoy azy ange ry Bakoly e! Ireo re e! Andray kosa. Izao? Ary masiaka tokoa ange izany dadanareo izany e! Sady amin'izay indray tsy mifidy toerana asiana mihitsy. Rehefa tezitra izy a, tsy mahalala ny zandriny Naly a! Asiany daholo izay tratrany n'aiza n'aiza. Ka raha mahafaty olona amin'izany ry Bakoly dia ahoana? Elah koa letsy ohatran'ny manatsafako. Olona efa mahafaty olona izany ve dia tsy ho fantatr'elah ny hahazo azy e? Fa iza anefa aloha no mahavanon-doza nilaza an'izany taminy e? Hum, dia tsy mbola fantatra aloha letsy e. Fa raha ny fandinihanay azy dia tsy maintsy hoe ny iray tamin'ireo namantsika ireo ihany nge izany e. Ka iza amin'ireo ary hoy nareo e? Ary lehilahy sa vehivavy? Izay aloha dia mbola tsy mazava e. Ka zany mihitsy ange io dinihanay roa eto io letsy e! Dia ahoana zany ny ataonareo? Hitady an'io olona io? Ka hatreto aloha izay no masaka ao an-tsainay. Hamaly faty izany raha azoko tsara. Tsy hamaly faty azy izay raha fantatray izy fa teneninay tsotra fotsiny mba hoe tsy hanao ohatr'izany intsony e! Karazany mamono olona kolaka ange izy raha izao no heverina e! Ka amin'ny fomba ahoana anefa no ahafantaranareo azy e? Aa! Avy aloha aloha letsy mba ho tsiambaratelonay ny amin'izay fa rehefa tratranay izy lazainy amin'ialahy eo ihany e. Ary nahoana moa lesa raha manampy anareo aho hein? Sa hoe aleo anareo roa ihany? Tsy olana raha hoe te hanampy anay lahy ka. Izay angaha ity raha nikopaka hoe tonga namana vao mavomavo a. Ka nanao ahoana ny fikarohana mangina natao tany ry Naly a? Mety hitantsika ihany ve ilay mpitati-bolana? Tsy maintsy hita foana izany ry Bakoly rehefa tadiavina. Hum, fa hono hoa? Sao mba misy namantsika aloha ao am-pianarana ao mifandray amin'ireo ray aman-dreninao e? Hum. Avy amin'izay mantsy izao no mety hahamora ny fikarohantsika an'ity mpitati-bolana ity. Ah, iza re e? Hum, toa tsy hitako ka. Ary ireo ray aman-dreninao ka? Sao ohatra hoe mba mahafantatra mpianatra ety amin'ny faculté ety izy na hoe mpianatra ety mipetraka ao akaikinareo? Misy mpianatra mifaky betsaka aloha eny akaikinay eny e. Saingy toa tsy hitako izay miresaka amin'ny dadanaiko. Dadanareo nefa ve tsy naheno niresaka an'izay nitantara resaka tany ka? Hum, tsy namoaka an'izany izy e. Fa avy hatrany dia nikapoka sy niteny marary fotsiny nataony ahy. Manomboka maditra hono ahy, tsy mianatra koa indraindray, fa lozana miaraka amin-dehilahy, sy ny sisa rehetra e! Fantany amin'ny antsipiriany daholo ny zavatra natao tany am-pianarana tamiko. Hum. Ary sao dia misy mpampianatra ara mifandray aminy kosa e? Tsy mitombina izany ry Naly a! Mpampianatra iza koa no araka izay alehako rehetra aty e? Tsy misy very tamin'i dadanay daholo ange hoa na ny fihetsika faran'izay kely indrindra nataoko aza e! Dia iza ary izany e? Hein? Mpianatra iza koa no mahavita manara-maso ny fihetsikao rehetra? Izany mihitsy ange ry Naly no mahagaga ahy e! Ary sao mba manarama olona kosa ary dadanareo hanara-maso izay ataon-dry aty e? Izay aloha no tsy fantatro e! Ka raha araka ny hevitry ndry mety hahavita manao an'izany ve nefa izy? Tsy isalasalana. Sarotiny be amiko ange io dadanay io e! Ka raha izany ny fandehany ry Bakoly dia tokony ho mailo foana ndry e! Hum! Tsy ampoizina mihitsy mantsy izany ny hoe izy izany olona izany. Ka na mailo noho ny bibilava aza ho ary Naly, tsy maintsy mibaribary foana ny ataoko e! Ilay olona mantsy tsinona tsy fantatro. Zay aloha e! Tsy haiko ny hoe olona firy na firy hum? Izany ange no ilana ny hahafantatra azy e! Amin'izay mantsy misy hitandremanako. Fa ahoana ry Bakoly e? Inona anefa aloha no tena tsy tian'i dadanareo amin'ny zavatra hafa ataon-dry aty am-pianarana aty e? Tsy tiany mihitsy izao izay Stefy miaraka io e! Ny fiarahanareo sy Tefy ve no tsy tiany sa i Tefy mihitsy? Izy roa mitambatra. Lasalasa mantsy ny vavany tamin'izy nikapoka hoe zanak'olona mifaninana amin'ny ara-barotra hono ny irahana. Mazava be anie izany ry Bakoly e! Hum. I Tefy mihitsy izany no tsy tiany hiaraka aminao? Tsy Tefy ihany ry Naly a! Nisy ankizy lahy izay koa niaraka tamiko talohan'i Tefy, dia nataony ohatr'izao koa aho. Tsy tafapetraka teto Antananarivo intsony mihitsy moa izay ankizy izay e! Nefa ange tsy miaraka n'aiza n'aiza akory izay e! Fa miresaka ety ankalamanjana toy izao ataontsika izao fotsiny ko! Ka soa mba olona mifaninana aminy amin'ny resaka varotra koa ny ara ny ray aman-dreniny e! Humm, tsy misy ifandraisany mihitsy ka! Dia mahagaga anie raha izany e! Hum. Sa tsy tia miana-namana kosa angaha ianao ko? Fa hono ary Bakoly e? Hum? Raha vehivavy kosa ve le namanao mbola ho voarara ihany sa? Tsy mandrara mivantana izy e, fa ataony fotsiny izay tsy ifaneraserako aminy iny indray. Fantatro mihitsy izany satria tsinontsinona eo dia mihatakataka amiko le namako. Hum, ka. Mila fandalinana lalina mihitsy ny amin'izy ity izany ry Bakoly a. Tena misy antony mihitsy ao. Izany mihitsy ange no ilako fanampiana aminareo sy Tefy e! Tsy azoko intsony mihitsy izy ity ko. Aza matahotra ianao ry Bakoly a. Hanampy anao izahay ary tsy havelantsika raha tsy hita izay marina momba an'izao zavatra izao. Misaotra mialoha ry reto a! Fa taiza foana akia ndry ry Vanja no toa tsy mba hita miaraka amin'ny namana intsony tato ho ato a? Shhh! Kamo aho akia ry Sarindra a! Izany ve? Hum! Misy mitantara any amin'ny dadanay sy mamanay foana ange hoe izay zavatra ataoko aty am-pianarana aty e! Hum! Hitako moa ndry ny tsy mety hiaraka amin'ny ankizy intsony ko. Ah! Aleo akia manaja tena a! Dia tsy miaraka amin'ny Mahefa intsony izany ndry e? Tsy miaraka intsony akia izay a! Samy leo an'ity bedilava ity e! Hay! Aiza ve akia ka isaky ny tonga any an-trano izao dia gidragidra foana ny mahazo. Fa hono aho akia, mba iza tokoa moa no miaraka amin-dry ity e? Toa tsy mba fantatro mihitsy. Hum, iza moa akia no hiaraka amiko eo a? Fa ahoana akia? Tovovavy tsara tarehy amam-bika toa an-dry izao ve akia dia tsy hisy mpitia fa indry mihitsy kosa angamba no mbola tsy mazoto e! Ny ahy nge ken tsy tiako sao dia tratran'izao mahazo anareo izao koa e. Izay aloha e. Raha tsy mahay mitandrina tsara ndry a, tsy maintsy ho voan'ny toy izao koa. Fa hono aho e, mba misy mahafinaritra an-dry ihany ve aloha ireo ankizilahy ao am-pianarantsika ireo e? Ino ndry ity koa kitsy? Fa maninona akia? Angaha izany mamenatra? Mamenatra akia izany a. Ny tena vehivavy indray ve no hiresaka an'izany mialoha? Angaha kosa moa ndry hilaza mivantana an'izany e? Ny fihetsika fotsiny ange akia no atao mazava dia fantany e. Ah, samy manao an'izany akia za. Sady aleo handeha fa tsy tiako hisy hahita antsika roa miresaka eto ka. Fa maninona akia? Tsy tiako fotsiny e. Lasa aloha e. Fa inona koa ary no mahazo an'i Kala iny? Ndry. Ary toa niridana ohatran'ny soavaly tapa-kofehy ry namanao ry Fanja vao nahita tonga. Za aza mba gaga ry Naliko. Menatra kosa angambany izy ry Fanja ka tsy omena tsiny e. Asa. Toa ohatran'ny ankizivavy saro-kenatra be ny fijeriko azy iny ka. Raha tsy izany ve izy handositra lehilahy toy izao e? Fa ahoana ry Fanja? Iza tokoa mba miaraka amin'izy iny e? Dia mbola tsy hitako aloha hatramin'izao e. Izay afeniny any no tsy fantatro e. Fa hono aho e, mba manaitra anao angaha izy iny? Oh ry Fanja, tovovavy tsara tarehy amam-bika ohatran'ireny kosa ve tsy hanaitra fa dia izy mandosindositra ity izao no mahasosotra ko. Ianao kosa izany no tsy te hisahirana ko. Mila mihetsiketsika ange rehefa te hahazo e. Ay, ndraso aho raha fa hetsika aho manomboka izao. Izay hay vao atao hoe lehilahy ko. Aty kosa angamba ry Bakoly tsy misy mahita ny fiarahantsika intsony ka. Efa lavitry ny renivohitra mihitsy mantsy ange ity toerana nalehantsika ity e. Aiza ho aiza tokoa moa izao ity toerana ity ry Tefy? Aty Amatasoa e. Toeram-pitsangatsanganana malaza. Indrindra moa izany ho an'ireo mpifankatia e. Tsara ny toerana aty saingy lavidavitra. Izy aloha dia izay e. Fa hono ary Tefy a, tsy tsikaritra hoe misy olona mitazana antsika foana ve amin'ry varavarankelin'ny hotely ry? Hitanao hoe manarangarana ao ambadiky ny rideau io? Eny tokoa. Fa. Inona ary no mahatonga an'io hanao an'izao e? An? Asa fa efa ela mihitsy aho no nahita an'io teoko. Dia ho sanatria ve hoe olona mitsikilo antsika ireny ozy izy ianao ka an? Iza moa no mahita sao mba reny izany olona voakarama manara-maso antsika izany ko? Hum! Dia mahavatra manaraka aty mihitsy ve? Ka karama ny azoko. Fa hono ary Tefy a! Nahoana raha mody miditra ao amin'io hotely io isika dia jerena ka? Tiako ho fantatra mihitsy mantsy izany olona manara-maso ahy izany ko. Nefa ange raha vao miala eto tsika dia tsy maintsy hiala eo koa io e. Tsy ho fantatsika akory izy amin'izay. Tsy tonga dia miara-mandeha ange tsika fa ny iray ihany no miditra e. Ka tsy maintsy efa mailo izy ry Bakoly a. Fa zao a, raha ny hevitro, andao tsika hiala eto amin'ny manodidina an'ity hotely ity mihitsy e. Dia ahoana ka? Dia tsy maintsy hoe hanaraka antsika any izy raha hoe olona vonona hitsikilo antsika tokoa. Dia eo no jerentsika ny tena marina. Dia ho aiza ary tsika e? Hum, andao fotsiny handeha any e. Izay hanalavirana an'ity hotely ity ihany no atao. Iry amin'ry toerana feno alan'Anjavidy be iry ohatra, ndao. Ndao ary e. Sady toa mahafinaritra tokoa nge eny izany e. Tsy aleo ve eto amin'izay tsika no mipetraka ry Tefy a? Eto sady mahatazana an'ireto sambo kely etsy anaty rano iretsy a! Mahafinaritra rahateo koa. Andraso fa hamelatra lambahoany aho e! Ah, andraso aloha ry Bakoly a! Andraso aloha. Ohatran'ny nandre tapa-kazo maina voahitsaka ange za teo e! Misy olona manaraka antsika izany raha azoko tsara a! Tena misy mihitsy e! Fa zao no izy. Mody tsy taitra aloha tsika dia aleo izy hanatona aty fa eo no hijerena azy. Mipetraha amin'izay ary e! Dia ahoana? Sady hisakafo isika? Hum, vao hitako aloha ny sakafo ry Bakoly a! Dia velaro avy hatrany fa izaho hitsirika an'izany olona izany aloha. Aiza ny hitsirihanao azy? Eto e! Eto anelakelak'ireto anjavity ireto ihany. Dia inona ny hitanao eo ka? Ah, mahatazana ahy eto e! Hitako eto daholo izao izay zavatra miseho aorianantsika ao. Ka nahoana no tsy hitanao izay manara-maso antsika ao ka? Ka nefa raha tsy diso aho dia ao akaiky ao mihitsy izy izany an! Ndraso fa hitsanganako tampoka ary e! Oay! Oay! Fa misy inona ry Tefy a? Iny lasan-tsoka iny ilay olona tao ry Bakoly a! Andraso fa enjehako! Aa! Andraso e! Aza manenjika an'izany ianao ry Tefy a! Tsy fantatrao izay miaraka aminy any. Iza no miaraka aminy io e? Aa, ao a! Mijanona! Tss! Ianao koa tsy tokony ho azoko mihitsy izy teo fa nisakananao ako. Iny izy izao vao niditra ao anaty fiara iny ko. An? Eny hoa. Angaha nitondra fiara? Nisy fiara niandry azy kay tery lavidavitra tery dia iny nitondra azy nandeha ko. Mitsangana ange ianao mijery e, jereo. Eny tokoa. Iny. Fa inona marina ary ny dikan'izao e? Hitsikilo izay ataontsika fotsiny ve no andaniana gasoil aty? Ka tena mampametra-panontaniana mihitsy ry Bakoly a, marina e! Fa lehilahy aloha sa vehivavy le hitanao teo e? Aa, vehivavy aloha le izy ry Bakoly e. Vehivavy? Ein, fa ny endriny tsy tazako fa efa nitodi-damosina izy a. Sady ohatran'ny nanao sarin-doha koa moa izy ka tsy dia tena hita tsara e. Dia vehivavy iza ary e? Ary inona no tanjony? Hum, dia tsy fantatro re ry Bakoly a. Hum, fa andao tsika hisakafo dia mody avy eo ka. Ohatran'ny nanjary nahakamo ahy hatramin'ity fitsangatsanganana ity mihitsy aza izany ko. Mihinana ianao fa ohatran'ny mihidy mihitsy izany vavoniko izany ka. Asa indray izao hihazo ahy raha tonga any an-trano any. Aa, aorony ary ireo dia andao handeha ka. Za koa aza izany ohatran'ny tsy hahinana mihitsy akia. Eh, ka nanahoana lesy ry Tefy ny fitsangatsangananareo omaly? Nahatsiravina letsy a. Nanaraka anay hatrany nge le mpitsikilo e. Zany ve letsy? Kôzy e. Dia nanahoana? Hitanareo ihany e? Tsy hita e. Kinga lavitra noho izay isika. Za rahateo moa nge nisakanan'i Bakoly dia afaka madiodio izy e. Efa akaiky ange izany ny andro hahafantarana azy raha izany no izy e. Tsy azoko. Fa ahoana lty? Amelarantsika fandrika izy raha toy izany ny fomba fiasany. Ka fandrika ohatry ny ahoana anefa ozy izy elah ka. Mailo be nge lty le izy e. Aza matahotra elah fa hitantsika foana izany e. Manana paikady ampiasaina amin'izany aho. Hay, ka lazao ary aloha iaraha-mihaino e. Aleo lesy ho tsiambarateloko ny amin'izany fa zao fotsiny no angatahako amin'lah. Hoe ahoana ka? Manomany ialahy fiaraha-mikorana kely amin'ny sabotsy izao. Dia ahoana? Dia omeo fanasana daholo ny ankizy eo am-pianarana fa eo no ahitantsika ny marina. Ah, ny fomba ahoana lty izany a? Ataovy fotsiny lesy dia ho hitan'lah eo ihany a! Ie, sady anniversaire-ko tokoa aloha amin'io e. Tsy hitan'lah amin'izany, vita ho azy izany k'inona ndraika, alefaso ny fanasana. Ok ary lesy e. Hum, ka nanaona lesy? Lasa daholo ny fanasana? Ah, lasa daholo ka. Sady nahafinaritra fa nilaza ho avy daholo nge ry zareo afa-tsy Sarindra ihany aloha e. An? Fa naninona hono ny Sarindra ry tiany tsy ho avy? Hum, dia hoe tsy afaka fotsiny hono izy e. Dia izay. Ehe. Tsisy fanazavana, tsisy ninininona. Tsisy olana izany e. Rehefa nanaiky ho avy fotsiny sisa rehetra dia tsy maninona. Azo atao ny vela-pandrika. Hay kosa. Ka zao letsy e. Mba ampian'ilay isany kosa aloha amin'ny fanomanana ny efitrano sy ny resaka fitaterana ny fitaovana rehetrarehetra a. Tsy olana lesy izany fa aza matahotra ialahy fa vonona izahay a. Ka i Fanja aza anie hono hitondra ankizivavy maromaro mialoha any aminareo mihitsy hanomana ny tsakitsaky sy ny latabatra ihinanana e. Aiza, mety tsara letsy izany a. Milay. Fa ahoana aloha ity e? Misy mahafantatra ve aloha amin'ireo ankizy namantsika ireo fa misy vela-pandrika ataontsika amin'io e? I Fanja ihany no mahalala an'izany aloha hatramin'izao e. Dia ahoana lty izany e? Ah, tsy maninona ka. Zay sy Fanja ange no miara-miasa amin'io e. Hay kosa. Ka zany ange no lazaiko tamin'lah hoe tsy misy atahorana ny aminy. Ka ny tsy azoko ange lty hoe inona no nahatonga an'i Fanja hiditra amin'izao raharaha izao e? Raha mba fantatr'elah mantsy. Izy koa nge ka voa toa ny mahazo anareo izao e. Hay ve tsy zay ihany no misy misopatra ohatr'izao lesy e? Raha miresaka tsara amin'ireo namantsika ao am-pianarana ireo ialahy, dia haheno zavatra maro mihitsy. Ohatra ka? Ao ny voagidra-gidran'ny ray aman-dreniny toa ohatranareo io izany. Ao ny efa saika tsy navela hianatra intsony mihitsy. Dia mahagaga letsy izany ka. Fa ny tsy azoko ange letsy hoe iza marina ary no tena fototr'izao rehetrarehetra izao e? Ho hita eo lesy amin'ny fiaraha-mikorana io a! Karakarao fotsiny io dia ho hitan'lah eo. Efa amin'ny 10 alina latsaka kely izao kanefa toa tsy mbola hita ihany lety izay tena marina amin'izy ity ry Naly a! Aza maika elah a! K'efa amin'ny 10 izao ko! Efa eo am-panaraha-maso ny fitana lesy zay sy Fanja zao a! Oay! Nilaza ny telefaonina maneno izany ity e! Ie! Ohatray, andraso e! Ah, i Fanja io miantso io. Misy zavatra hitany angamba ny any ho any e! Ka tsy raisin'ny lahy fa ilaozan'ny lahy mihanahana eo fotsiny letsy a! Allô? Hein? Inona ny vaovao? Hay! Andraso fa ho avy eo zahay e! Eh! Aza mihetsika eo mihitsy ianao aloha a! Ahoana hono ity ry Naly a? Misy zavatra hitany hono any ivelany any fa andao aloha tsika seralahy ho any e! Ka aiza ho aiza nefa izany letsy a? Ao akaikin'ny fefin'ny lisany ao e! Nefa aza tonga dia mivoaka aloha. Dia ahoana fotsiny letsy izany e? Ah! Aleo tazanina veto fotsiny aloha. Inona no hitan'lah eto e? Andao letsy ho any an-tokotany mihitsy e! Ka mety tonga dia ho hitany ange tsika raha vao mivoaka ao e! Aa! Tsy eto ange tsika mivoaka e! Misy varavarana iray avy atsy ambadika atsy dia any tsika sy ialahy no mivoaka fa lazao Fanja e! Eny ary e! Andraso fa antsoiko vetivetiky izy. Fanja a! Avy atsy amin'ny varavarana atsinanana izay no hivoaka ka aza mihetsiketsika eo ianao fa araho maso tsara izay ataon'ilay olona a! Izay. Ahoana hono ity? Zao, raha mety hono dia tsy mivoaka eo amin'ny vavahadiko eo tsika. Mihoatra tamboho eto ange izany tsika e! Fa aiza aloha nefa ny toerana misy an'i Fanja e? Any ivelan'ny tamboho anareo any ka. Hay, mahatsara zavatra izany letsy e! Ka ndao amin'izay ary e! Ao, ao, miakara ialahy fa tosika, dia avy eo aho sintonin'lah. Tafidina ve elah? Efa tafidina aho fa aiza amin'izay letsy no aleha eto a? Misy hazo maniry izany eo andrefan-tranonareo dia ao ambonin'izany hazo izany le olona. Ah, eo ambonin'le ravin-tsara midoroboka be eo izany. Aty letsy izany ny lalana. Mitandrema ihany lahy fa betsaka biriky miparitaka eto a. Oltia, ary inona io zavatra fotsifotsy be io aloha e? Sy fasana letsy io fa andao a! Sa lahy matahotra an'ireny e? Ka nahoana moa lesy no tsy hatahotra? Eza an'izy ary hoe fasana ko? Hay ity ialahy ity kay saro-tahotra tsy. Ah, tsy mba namana mihitsy aloha ireny aminahy. Indrindra amin'izao andro maizim-pito izao ko. Firy taona letsy nipetrahanay teto fa tsy mbola nisy ny olona tena zany teto na hoe voakenda. Ka nareo anie mihidy ao anaty tamboho ka. Oay! Hum? Jeren'lah. Inona izao io hazavana kely mitsilopilopy eo alohantsika io? Ndry! Inona tokoa lty io a? Za hiara le nilazaiko an'lah a. Dia ahoana izao no ataontsika? Oay! Allô? Ee, efa aty atsinanana-trano ambadiky ny tamboho izahay e. Hay ve e? Ss, ianao koa. Fa ahoana indray lty a? Hay telefaonina mifanjo io tazantsika mirehatra io izany ko. Hay ve e? Efa mitsena antsika ato ambadiky ny tamboho ato koa nony izy. Elah aty mihitsy kay kay tena be tahotra mihitsy ko. I Fanja aza izany mandeha irery aty tsy hisy olana ko. Lalina tokoa letsy. Ary aza miteny mafy intsony lah fa efa eo akaiky eo anie le hazo e. Angaha letsy io izany a? Io letsy no izy a. Jereo fa misy zavatra tokoa eo ambonin'io. Andraso ary fa tonga dia tsiloviko e. Isa, roa, telo. Oay ity a! Sarindra a! Fa inona no ataonao eo ka a? Oay, tena afa-baraka marina. Fa ahoana ny dikan'izao ry Sarindra a? Asaina milaza fa tsy afaka kanefa mitsikilo eo ihany. Io mihitsy letsy le mpitati-bolana fa ndao faisina. Midina ianao teo e, midina eo. Oka moa ry reto a! Mifona re e! Ka tsy maintsy tantarainao anay aloha anio izay antony anaovanao an'izao rehetrarehetra izao e! Raha tsy izany alainay baraka ianao. Ataonay hoe mpamosavy. Eh, ary andraso fa atsoko daholo le ty ny ankizy rehefa miseho mafy loha io a. Eh, oka moa ry reto aza Ka midina teo ary ianao dia tantarao anay izay mahatonga anao eo e, ha? Eh, eny ary fa hidina aho e. Kanefa aza alainareo baraka a. Midina aloha ianao fa ho hita eo ihany izany e. Ndry. Ary mahatanjaka kosa anie izy izany e. Iny fa lasa nitsoaka letsy, lozany le ty nivanàka nijery azy nidina teo fotsiny. Ohatray, loza tokoa lesy e. Andao enjehina aty a, haingana lahy. Eny e, tamy a. Nareo koa izany mihanahanako. Aiza ka efa tanana izao dia mbola votsitra indray? Ka in'aliny no hitako hoe nivanàka teo nahita azy nidina ko, dia mora taminy ange ny nandositra e! Ary ianao maninona no tsy nasambotra azy koa ary e? Ka za nge somary mbola lavidavitra azy e! Samy voan'ny radanaky nareo roalahy fa aza mody miala eo koa e! Tsy ampy nanaovan'i Sarindra fihetsiketsehana dia variana teo ko. Hum! Tsy taminao tokoa ny lelo tamin'izany ka hainao ny manisina azy ko. Shh! Avelao hijanona any koa izany fa efa tsy nahomby aloha nareo tamin'iny e! Fa hono hoa, inona marina moa no tena nataon'i Sarindra tao ambony hazo tao aloha e? Raha ny faminavinanay sy nahaly azy aloha dia mety hoe teo ao amin'ilay fanasana ihany izy saingy ohatran'ny tsy sahy. Hadalana ange ny azy raha izany e! Moa tsy efa nomena fanasana izy fa tsy tonga? Ie, fa nilaza tsy afaka mihitsy ange izy e! Hitanao amin'izany ary? Za ry Tefy mieritreritra fa Sarindra mihitsy no mitady bolanana amin'ny ray aman-drenin'ny ankizy io a! Ka ny tsy azoko ange hoe inona ary ny tombotsoany amin'izany an? Asa! Izy angamba no tokony hanontaniana an'izany ko! Dia hiteny an'izany ve izy izy hozy ianao ka? Iny aza izy nandositra fotsiny raha saika hoe anontaniana isan'aliko. Ka tsy ianareo tsinona no nanery azy ko! F'izao ry Tefy a! Nahoana moa raha hevitra hafa no atao e? Efa fantatra ihany mantsy izao fa Sarindra no manao an'io fomba ratsy io na dia mbola tsy voaporofo tsara aza ko! Ka hevitra hafa ohatran'inona ary izany hozy izy Bakolika a? Aleo mba anjaranay vehivavy kosa indray ny hikarakara an'ity f'efa nanao nareo lehilahy teo e, saingy tsy nahavoa. Ho henonareo eo ihany ny vokatry ny asanay rehefa vita. Fa velao aloha mba tsiambaratelonay izany e. Eny re ary ko. Hitantsika manjavozavo izao ry reto fa sarindra ny rangory fototry ny afo amin'izao zavatra izao a! Fa ny antony kosa no tsy fantatsika. Ka ahoana ny hevitrareo e? Hanao zavatra iray ve tsika hisakanana azy tsy haneho an'izao toetra ratsiny izao intsony sa ahoana? Izay mihitsy aloha no mety e! Fa hono hoa, inona anefa aloha ilay zavatra atao e? Manaiky fotsiny ve aloha nareo fa aza aveko eo ilay izy avy eo e! Za aloha manaiky an'izany e! Mahatsiravina ange reto izao zavatra ataon'ny Sarindry izao e. Za manokana aloha dia tsy te hanao sipa intsony mihitsy amin'ny ataony e. Bedy foana ve rangahy isaky ny mody any an-tranoko. Angaha ndry irery e? Ny ahy aza niafara tamin'ny vono mihitsy ko. Ka lazao amin'izay ary ny hevitra hitan-dry e. Mandroso ihany mantsy ny fotoana ka sao hivadika zavatra hafa eo indray izao fihaonantsika izao ko. Eny tokoa. Aa, andraso aloha ry reto a. Fa ahoana? Fa ahoana? Ohatran'ny nahita an'i Sarindra niserana teo nge ahy e. Zay ary. Efa manara-maso antsika indray izy izany. Tena leo an'iny zazavavy iny mihitsy ary reto ka. Satriko dia felapelahana an-tahamaina any mihitsy izy iny ka. Fa nankaiza aloha no nahatandry azy teo e? Lasa nidina nambany any izy teo. Asa na ho aiza? Aa, aleo hidinako any dia ho teneniko mafy mihitsy ka. Tsara mihitsy na alina andeha any. Fa ahoana akia? Tsy tiako heno izao resaka ifanaovantsika izao e. Fa angaha i Naly akia manao toa an'i Sarindra koa? Aa, tsy mitovy mihitsy ry zareo. Fa i Naly no ataontsika fitaovana hoenti-mamolaka an'i Sarindra. Tsy azoko. Ho azon-dry ihany izy rehefa mizotra ny afera e! Fa ndao aloha isika hipetrapetraka ery ambodihazo ery. Eny isika miresaka misimisy kokoa. Andao indray ary e! Dia inoan-dry ve anefa fa ho afaka amin'io toetra ratsiny io Sarindra rehefa hampiharintsika io tetik'adin-dry io? Jerena aloha e! Fa rehefa tsy mety io dia manova indray ko! Ny hevitra ange tsy lany e! Dia rahoviana anefa no hanombohantsika azy ity e? Izao ankehitriny izao ihany fa angaha andrasana ela e! Sady efa ireto avy ireto mihitsy ry zareo ko! Ndry! Fa ataon'i Naly inona koa ary ikala Sarindry iny? Mahatsara zavatra izao fa aleo avy eo e! Tonga dia atomboka izany ny atao an! Mazava ho azy ko! Eh! Ty Sarindra reto fa ny entiko aty aminareo mihitsy a! Io. Ary mifanentana kosa ange nareo roa izany e! Ss! Aza mifanadala moa ry reto a! Marina kosa anie izany e! Mahafinaritra ery ny mitazana anareo miakatra avy any ko! Aa! Aza adalainareo aho fa io Sarindra dia ataovy amin'izay ny resaka. Fa resaka inona ry reto a? Tian-dry hono akia io Naly io e! Fa tsy hita mihitsy izay fotoana ilazana an'izany amin-dry. Hay, inona nareo koa ity ka! Ss! Ary reto tokoa no toa mamadi-dresaka ko! Marina kosa izany e! Lazao kosa raha fa tsy mbola niteny an'izany mihitsy indray ianao e! Resaka hafa mihitsy izany fa tsy misy idirany amin'izao resaka ataontsika izao e! Aleo hiavaka mihitsy ny akoho sy ny vorona. Aza mody fanina eo nareo fa izay marina lazaina e! Sa tokony aleto izay fa menatra nareo? Hay, aza mandeha izany akia! Izahay kosa ve dia hanatrika ny tafasirinareo roa eo e! Andao andeha akia ry Bakoly a! Eny hoa e! Ndao tokoa! Fa ahoana koa ny ary izany hevitra ireny izany e? Hum. Sa kosa ny hampiditra amin'ny Sarindra mihitsy no tanjony? Ity Sarindra koa raha dia toa tsy nahateny sady tsy nahahetsika eto. Tena tratrany tampoka koa. Loza izany marina. Inona ary no atao? Ss, aleo rangahy ampiresahana rehefa tafaraka eto ihany e. Naly a, tsy aleo ve aho handeha rehefa tsy misy ilanareo ahy intsony eto e? Ah, anka, andraso aloha ry Sarindra. Fa mbola misy inona indray e? Ka mbola miandry ny valin-teninao tamin'ilay resaka teo ange izaho e. Resaka inona izany ry Naly? Le resaka naposaka ry Bakoly sy Fanja teo ka. Tena marina ange iny fa sao hoe ataon'ny sarin'ireo hoe vazivazy e. Hay ve e? Ka ahoana? Avelao aloha handinika ry Naly a. Aiza kosa dia izao ankehitriny izao no hamaliako an'izany? Ka rahoviana ary e? Asa. Izao ary, omeko herinandro ary ianao e. Mety aminao izay e? Reo fa nifampiresaka ry ty a! Nahomby ny tetika? Hum! Aza mbola miseko aloha ndry raha tsy tafavoaka ny ala e! Mbola tsy fantatra ange izao na hanaiky Sarindra na tsia e! Aiza no tsy hanaiky eo i Kia a! Miasa indray tsika roa rahampitso, sa ahoana? Mety mihitsy aloha izany e! Fa hono a! Inona marina moa no tena tanjon-dry amin'izy ity e? Tsotra e! Rehefa manana olon-tiana angamba Sarindra a! Mety mba hiala amin'izao fomba ratsiny izao. Tsy maintsy ho tsapany mantsy ny hasarobidin'ny fitiavana amin'izay e, ka hampiratra ny sainy. Mba hafa kosa izany ko! Hum, tena hafahafa mihitsy ny eritreritrin-dry izany e! Tsy maintsy mikarokaroka akia ny saina fa mandreraka ity ataon'i Sarindry ity a! Aiza ve ka! Voatsikilony daholo izay ataon'ny olona ary voatantarany any amin'ny ray aman-dreniny tsirairay mihitsy. Angaha vitan'izany fa dia tia miditra loatra amin'ny fiainan'ny hafa mihitsy ange izy e! Izany daholo no ezahantsika alana aminy mba hilamina amin'izay daholo angamba ny mpifankatia tiako rehefa afaka amin'io toetra ratsiny io izy. Mbola ho sarotra anefa izany e, satria toetra efa ny nahazatra azy anie izany e! Ny tarehy ratsiny tsy azo ovana akia ry Fanja fa ny toetra ratsy azo ovana raha haintsika tsara ny milalao ny anjara asantsika avy. Afaka foana io e! Eh, dia ho hita eo akia izany a! Ka nanao ahoana akia ny vaovao ry Fanja? Efa nanomboka niasa ve ndry? Hoe dre, za angaha ela e! Omaly hariva ihany dia efa nataoko. Tafahoana angaha nareo roa omaly ka? Ie, tonga tsy nantsoina tany amiko anie izy e. Nisy tsy mazava taminy hono ange hono ny lesona tany am-pianarana dia izay no nanontaniany ahy e. Avy eo a, nandeha ny resaka dia tonga tany aminaly. Dia nanao ahoana akia? Mitady ho tafiditra ny an-dry e. Toy izao indrindra ange ny resaka nifanaovanay tamin'izay e. Fa hono tokoa ary Fanja? Mhm. Tena marina ve ireny resaka nataonareo sy Bakoly taninay sy Naly ireny e? Mhm. Tena miasa loha be mihitsy aho mantsy nony tonga tany an-trano. Tena marina akia ireny a. Angaha tsy nohamafisin'i Naly tamin-dry ilay izy e? Niteny izy fa izaho mihitsy no nandray an'ilay resaka ho vazivazyko. Nareo mantsy toa mimeme ny nilaza an'ilay resakako. Aa! Tsy vazivazy mihitsy anie akia ireny e! Naly mihitsy ange no nilaza taminay fa tia an-dry e! Ka nahoana no tsy avy hatrany dia izany no nilazany an'izany fa mbola nampitainy taminareo indray e? Ka sady menatra ange hono izy no tsy hitany koa izay fotoana hifampiresahany amin-dry manokana e! Za hitany ao am-pianarana foana isan'andro fa izy mihitsy koa no saro-kenatra angambako. Izay aloha e! Hitan-dry ihany iny paoziny iny ko! Fa hono hoa e! Maninona moa raha izahay no nampitahany azy e? Tsy tian-dry e? Aa, tsy hoe tsy tiako akory fa. Fa mahamenatra ve sa maninona? Tokony mba tsiambaratelo akia izany fa tsy atao ho ren'izao tontolo izao a! Ka izahay nge tsy olon-kafa fa sady naman-dry no naman'i Naly e! Tsy hitako izay tokony hahamenatra amin'izany, indrindra moa izahay ve hoy ndry dia hanala baraka anareo amin'izany e! Ny hanafina an'izany impito mandifotr'olona aza ange ataonay e! Hum, na izany aza ko. Tsy mpitati-bolana anie izay ry Sahindra ka hampatahotra an-dry e! Mandrindry ivon'ny vato fa tsy aza matahotra e! Manana zavatra hafa loana izy akia ry Fanja mahatonga azy tsy hatoky toy izany. Fa hono hoa? Hum. Dia nanao ahoana ny niafaran'ny resakareo ka? Eh, mbola handinika lalina hono izy aloha e! Afaka herinandro rahateo hono vao fotoana nomen'i Naly azy ka eo no handraisany fanapahan-kevitra e! Efa tsara aloha izay e! Kanefa tsy olona amin'izany isika fa tsy maintsy tohizana foana ny fandresen-dahatra. Tsy mijanona iny ka! Anio hariva indray aho izao a, dia efa hanohy. Mbola mifanao fotoana ho any any amin'ny tranonay ange izahay roa izao e! Tsara loatra. Afaka miaraka amiko ve kindry ry Fanja? Fa ho aiza akia ty ndry no efa vombonina sahady? Amin'izay toa ohatra mihaingo be ery. Eh, izy izao koa ve dia mihaingo be e? Ah, tena tsy mbola nahita an-dry ohatran'izao tsara tarehy ohatr'izao mihitsy aho a. Ny volo voaolana tsara, ny endrika mavamavana ery. Izany? Hum, ie, mena ny loko mena mihitsy ny molotra amin'izany. Ny akanjo vaovao. Hum, fa ho aiza marina aloha ndry ity e? Andao fotsiny fa ho hitan-dry eo izy rehefa any e. Ka tsy ataon'olona hoe mpiasan-dry ve ary raha milahatra amin-dry amin'izao? Eh, ndry ity koa mba mahita lazaina. Ka marina ange izany akia e. Hum, ndao andeha akia fa tara. Ny fandokafan-dry akory tsy ho tapitra. Avy etsy aloha ary ianao madama kely a. Hum, mino aho fa hamonjy fotoana amin'ala izy ity satria anio no feno herinandro le niresahan-drareo. Hum. Na hanaiky mpitana ny trondro marina raha izao no fandehany. Hese! Hum! Tafiditra ihany ity marina. Ao midira ato anaty fiara akia. Aleo tsika mitondra fiara fa tara raha mbola hiandry bus na taxi. Fa maika be ve izany no toa mandeha mafy be nge ndry izany e! Tena maika mihitsy akia! Fiaramanidina hiainga anio hariva nge no enjehantsika e! Hamonjy fiaramanidina? Fa iza no handeha? Hay, be fanontaniana koa ndry! Ka mahagaga tsinona izany ko! Ndry no alefanay an-dafy raha tian-dry hazava. Ah! Aza mba be vazivazy moa ty sarindry ty a! Tsy vazivaziko mihitsy akia izany a! Allô? Hay! Ie, efa kely sisa dia ho tonga izay re e! Eny re, efa io akaikiko io izy. Ok ary e! Fa ahoana marina izao ry Sarindra a? Aza mikoropaky ndry e! Ty rano sotroy aloha sao dia mangetaheta. Ataonao ohatran'ny manao mafana ihany mantsy izany andro izany. Sanatria! Iza koa no hampatorindry amin'iny io? Ka na hisotro na tsy hisotro an'ity ndry tsy maintsy lasa foana anio e! Ataon-dry fa hivavaka amin-dry angaha ilay olona ato an? Fa ahoana marina e? Inona no dikan'izao? Izao no atao hoe mpamintana lasamboay ramatoa kely ka samy maka izay tiany a! Ataonareo fa tsy fantatro moa ny teti-dratsinareo amiko? Noho izany, tsy maintsy ny ahy no ataoko tonga aloha. Oh ry lanitro! Marina tokoa ve izao zavatra izao sa sangisangin'ny sarindry e? Kanefa raha sangisangy araka ny eritreritro izao dia iza ilay niantso azy teo? Oay! Iza koa ireto tovolahy be sandry be manatona anay ireto? Andriamanitra ô! Io ary izy ry reto a! Vita izay ny anjarako a! Anareo ny sisa. Loza ity fa lafin'ny kala ratsy ity a! Oay! Misy mandeha fofona eto hafahafa izany. Midina amiko tany aman-danitra. Fanina! Zay! Tsy mandrezy ambony tany intsony io ry reto fa ento a! Za andeha fa vita ny anjarako. Telo andro androany ange hono izao ry Tefy no tsy nahitana an'i Fanja e. Izany ve? Ka sao nandre vaovao momba azy aloha ianao e. Fa lasa aiza izy aloha e? Asa, fa ny ray aman-dreniny mihitsy ange no tonga nilaza an'izany tany am-pianarana e. Ranomaso havozona mihitsy ny an'ny reniny an! Ary sao dia mba hoe variana any amin'ny sipany any kosa ary izy ko! Aiza no hisy vehivavy lehibe toa an'iny hoe ho very fotsiny eo ki ry Bakoly e? Efa tapitra notetezin'ny ray aman-dreniny daholo hono izany fa tsy nisy nahitana azy e! Efa nampandre ny polisy sy nanao filazana tamin'ny radio koa aza hono ry zareo fa tsy nisy vokany aloha hatramin'izao ko! Hum! Dia mahagaga izany ko! Fa ahoana aloha e? Dia efa nandre an'izany daholo izany ny namana rehetra? Efa samy nandre daholo aloha e. Hmm. I Naly ihany izao no tsy tonga nianatra omaly dia tsy nahalala. Sarindra koa. Dry, fa ahoana koa Sarindra sy Naly no tsy nianatra e? Izy roa ireny anefa no tena tsy mba manapaka mihitsy ange ao am-pianarana ao e. Dia tsy fantatro mihitsy aloha izay antony hatreto ry Tefy a. Hum, ary sao dia niaraka ihany ary ireny dia samy ngitrika kosa aloha e. Angaha izany fantatra intsony e. Na i Naly koa aza ange Efa elaela ihany izay no tsy hitako e! Dia sanatria misy ifandraisany ve izao raharaha rototo izao e? Hum, sasanangy samy hafa mihitsy izao ry Bakoly a! Hoy ianao? Izay aloha ny fijeriko azy e! Tsy hainao na nisy fifanarahana hafahafa tany ambadika taniko. Dry, fifanarahana ohatran'inona ka? Asa, iza no mahalala? Hum, tsy mino an'izany aho ry Bakoly a! Tsy sahy hifampitarika amin'ny ratsy mihitsy ireny. Indrindra fa hoe Naly aloha e! Ny alika anie jamban'ny taolana ry Tefy e! Ny olombelona kosa anefa mety ho jamban'ny fitiavana. Ka inona ary no idiran'i Fanja amin'izany raha izany tokoa no izy hozy izy ianao ka a? Asa! Izany ange no lazaiko taminao hoe tsy fantatra mihitsy izay zavatra nifanarahan-dreny tany ambadika tany e! Hum! Dia asa reko! Manova olona tokoa angamba ny andro sy ny alina fa tsy mbola nahita zavatra ohatr'izao aho ka. Oay! An? Ny ray aman-drenin'i Fanja indray reto ry Tefy a! Ka nisy vaovao angamba matoa niverina aty ry zareo ko. Ndry! Mikopaka antsika ange izany e! Fa ahoana e? Ndao aloha atonina eny dia ho hita e! Mba ahoana ny fandraisanao an'ireny resaky ny fianakavian'i Fanja ireny ry Tefy? Tsy ohatra milaza ve fa misy olona ahiana eto amin'ny oniversite ato fa naka an-keriny an-janany e? Ohatrohatr'izay koa aloha ny fahazahoako azy teo e! Sady mpiara-mianatra amintsika mihitsy ilay izy. Dia sanatria naly ve ry Tefy a? Asako! Iza moa no mahita ry Bakoly e? Ka tsy higadra amin'izany ve izy raha izany no marina ry Tefy? Allô? Iza kay azafady? An? Fa ahoana akia? Hay! Eny ary fa ampitaiko amin'izy ireo izany e! Eo an-tanan'izy ireo izany ry izao? Fa iza zany ry Bakoly e? Fanja ny antso teo e. Any an-dafy izy izao. Any an-dafy? Eny hoa. Dia naniraka ahy izy mba hanambara an'izany amin'ireo ray aman-dreniny. Ka sitrapony ve no nandehany raha izany e? Ary iza sy iza daholo ry zareo no any ka, hein? Raha ny fahazoako azy ry Tevy a, nisy naka an-keriny tokoa izy. Lazainy fa mitaky vola be mantsy hono izany olona izany ka ho takalon'ny fahafahany. Fa ahoana koa ary izany e? Maka an-keriny olona ve dia entina any an-dafy mihitsy? Sa, sa hoe jiolahy manan-karena mihitsy izany e? Dia tsy fantatra mihitsy aloha e. Mbola saika hanontany azy tsara aho teo nefa tapaka ilay telefaoniko. Hum. Ohatran'ny tsy mampino izany ry Bakoly a. Tsy mbola nahita fisian-javatra ohatr'izao mihitsy aho ange mantsy e. Ka mahita ianao zoko. Io jereo ange ny telefaonina fa numéro lava be no ato. Tsy toy ny aty amintsika mihitsy ko. Ka nahoana raha antsointsika ary io numéro io ry Bakoly dia ho hita eo a? Ka tsy lafo be ve ny saran'io antso io e? Antsoy fa te handalina mafy an'ity raharaha ity mihitsy aho mantsy e. Andraso ary e. Allô? Allô? Tsy mandray telefaonina ry Tefy a. Lany fotsiny fahana. Hum. Omeo ary aloha ilay numéro e. Andramako antsoina foana io isan'andro. Farany veo tsisy handray ihany e. Nanahoana ry Tefy a? Nandray anao ihany ve ilay olona? Ka izy mihitsy ange no nantso azy e. Dia ahoana hono ry Tefy? Ka zava-doza no lazainy Bakoly e. Raha tsy azony hatramin'ny rahampitso alina hono izany vola izany dia ho vonoiny fantsy. Dia ahoana izany ry Tefy a? Aa! Dia tsy maintsy ampitaintsika amin'ireo ray aman-drenin'i Fantsy izao e. Eo no ahitana an'izay tokony hatao rehetrarehetra. Tsy te hilaza an'izany any intsony aho ry Tefy a. Izany indray ange no tadiavin-dry zareo hampidirina amin'ity raharaha ity e. Tsy azoko e. Tadiaviny hampidiriny ahoana aloha ianao ry Bakoly a? Tsy matoky an'izao izy ireo fa ataony hoe zavatra foromporonintsika fotsiny izy ity ko. Mihevitra mihitsy aza ry zareo angamba fa tsika no te haka vola ny aminy dia mody milaza atsanga tsy aman'orana. Hum, ka ho faty fanja raha izany no iziko, marina e! Tsika kosa ve dia hanaiky lembenana an'izany e! Ka inona ary no azonao atao eo e? Ianao angaha manam-bola be handoavana an'izany ka? Efa tapitrisany ange ny vola takian-dry zareo amin'io e! Tsy ny fandoavana an'io vola io ange no tiako hahatongavana amin'izany ry Tefy e! Fa inona ary hozy izy Bakoly ka, a? Hitady hevitra tsika hanavotra an'i Fanja fotsiny amin'izao e! Ssy! Ianao koa ry Bakoly toa miteniteny foana ka. Amin'ny fomba ahoana moa no hanafahanao olona any an-dafy ka, an? Manana vola firy tapitrisa ianao io? Hum. Soa mba ianao koa izany tsy mandefa saina lavitra ry Tefy a! Za indray lazainao fa miteniteny foana? Ka na ho ritra eo aza ange ny ron-dohako tsy hahita vahaolana amin'izany tsika e! Tsy mila mandany ron-doha betsaka akory izany ry Tefy a! Mahita hevitra aho fa andao aloha tsika ho any an-trano hanomanana azy ka! Allô? Eny tompoko. Efa vonona ka. Aiza ho aiza hoe ilay toerana? Eny tompoko. Hitako io ka. Eny tompoko. Hum. Dia ahoana indray hono ry Bakoly e? Tsy maintsy aterintsika ao amin'ilay daban-jaoridira etsy ambany etsy hono ireo vola ireo anio alina alohan'ny amin'ny 9 e. Ireo gazety netiketezanao ireo ve ry Bakoly? Eny e! Aterintsika ao ireo dia ataontsika tazan-dry zareo. Dia tazantsika izay maka azoko. Tsy maintsy fantatsika eo amin'izay izay ao ambadik'izao raharaha izao ka! Ary maninona hoa raha milaza amin'ny polisy tsika e? Ohatran'ny hoe volom-borona mitsena tadio nge tsika amin'izao raharaha izao ry Bakoly e! Efa nilaza ry zareo fa tsy mahazo mampandre ny polisy izany isika ry Tefy a! Anio alina ihany hono ny fara androntsika raha manao an'izany. Hum! Ary misy olona manara-maso antsika mihitsy ange izany eto an-tanàna eto raha izany rehetrarehetra izany no fandehany e! Izay ange no lazaiko taminao hoe raha mandefa saina kely fotsiny ianao dia hahatakatra an'izao e! Hum, hatreto aloha ry Bakoly a! Mbola tsy azoko tsara mihitsy izay tian-dry zareo atao sy ny tanjony a! Nahoana moa no tsy hoe any amin'ireo ray aman-drenin'i Fanja izy no mitaky vola raha izay marina ny zavatra tadiaviny e? Tsika mpianatra tsy manam-bola aty indray no takiany an'izany ko! Ny hampihorohoro antsika angamba ny tanjony ko! Satria nahoana ka? Fa naninona azy tsika? Inona ny zava-nitranga teo ry Tefy nandritra ny tsy naha-teo ahy izay a? Tsy nisy olona nihaodihaody ve teny amin'ny manodidina teny? Hum, tsy nahita an'iza n'iza aloha e. Nilamina tsara ihany ny teto. Ay, tsara izany. Fa ndao amin'izay ary tsika hidina e. Efa mivalo sasa mantsy izao. Hum. Dia tena matoky tena mihitsy ianao ity ry Bakolika, marina e? Ento ny entana e! Dia andao fa aza eo ianao manakivy ahy eo. Ianao lehilahy tokony hankahery an-dray ve no mitady ho kivy? Hum, ka andao ary e! Dia tariho ny lalana e! Oay! Misy inona ry Tefy a? Ah, misy fiara mijanona eo ampitan'ny daban-jaoridira io e! Eh, mety ry zareo ve io? Mety ho izany. Eh, eh, dia ahoana handroso ihany ve tsika ry Bakoly a? Andao re ry Tefy a! Efa manaraka fotsiny mbola matahotra ihany. Eto aty ilay fonosana fa azao nametraka azy e. Ka ny ahiako ange ry Bakoly hoe sao dia savaina eo imasontsika ity fonosana ity ka ho hita mibaribary eo no natao e. Ngamba tonga dia vonoina eo tsika raha izay no mitranga a. Mivonoana hiady e, sady aza mandefa eritreritra lavitra. Atrehany izay mitranga eo ka. Allô? Eny tompoko. Ahoana hory ny bakoly a? Efa tazan-dry zareo hono tsika e. Dia asaina mipetraka haingana eo akaikin'io daban-joro-diry io hono ity fonosana ity. Dia dia ahoana koa ka? Dia izay ka inona indray? Ka mbola le numéro lava be ihany ve io ampiasaina io? Aa, numéro miafina aloha ilay izy e. Ary aleo apetrako amin'izay ity fonosana ity dia ndao handeha. Ka haingana ary ianao e. Oay, misy olona avy ange ndry Bakoly e! Mainty ambony ambany ny akanjony, mbola manao saron-tava mainty koa. Inona no ataontsika e? Shh! Izay baiko azontsika re e! Apetraka eto akaikin'ity daban-jôridira ity ny fonosana dia izay. Vita ny anjarantsika. Ka, ka, nefa manondro basy antsika ange ilay olona ary manery antsika hiditra ao amin'ilay fiara e! Tsy, tsy hitanao ve izy manao baiko tanana io e? Tsy misy hadalaina amin'izany ry Tefy fa andao hanavotra aina haingana a! Ka ahoana no atao amin'izany fa sao tsy mitovy eo ny fihetsika ka zay tsika vao raisim-potsiny eto e? An? Tonga tsika dia mihazakazaka faran'izay haingana hamonjy an-dry Tamboho vato ry. Raha tsy diso aho mantsy misy totoha-bato ao ambadika ao. Hay misy ao ka, saingy miakatra ao tanànan'olona. Tsy olana izany e! Ao amin'izay olona izay isika no mitady vonjy an! Raha mieritreritra ny hanaraka izy. Mazava? Ay, mazava tsara ka. Manisa telo raha dia lasa isika an. Isa, roa, telo. Fa taiza foana ianao ity ry Sarindra no tsy hita mihitsy a? Mbola nisy zavatra nanahirana azy ery naly dia izay no tsy nahitanao ahy. Ka ahoana? Inona vaovao hatramin'izay? Eh, ka inona ny vaovao eo ry Sarindra fa miandry anao ny ahy e? Nanao anao ihany ilay resakitsika iny. Sss, avelao mihitsy aloha izany hijanona any ry Naly ka. Fa ahoana e? Tena mbola misy zavatra manahiran-tsaina ahy mihitsy hoa amin'izao fotoana izao aloha e. Miala tsiny aminao aho fa tsy mbola manam-potoana nandinihana an'izany. Eh, dia mbola hiandry mandra-pahoviana indray aho izany? Tena tsoriko eo aminao nefa f'efa mila tsy ho andriko mihitsy ange ny fotoana hahenoako ny valiny e! Ze tia mahandry re ry Naly a! Dia mahafaly anao ve ry Sarindra ny mijery ahy mijaly saina isan'andro izao mandra-pahariako ny valiny a? Eii! Aiza koa ianao izay mijaly saina io? Olona miramirana be io. Tsy afeniko anao aloha ry Sarindra fa somary nataoko vazivazy ihany iny resaka iny tany am-boalohany. Hey! Ee, kanjo nony efa natao tokoa dia nanjary lalim-paka tao am-po taoko. Hay va re e! Dry, toa imehezanao fotsiny ange izy izany e! Hum, tsy ny resakao no imehezako ka. Fa ny tsy fahaizako miteny ve? Azo omen-tsiny ary raha mibadabada e! Mafy ange ry Sarindra izany tia izany e! Izao ary e! Omeko valin'izao ankehitriny izao ianao an, fa efa niangavy loatra. Kanefa, mba misy zavatra iangaviako anao koa avy eo. Dia ahoana? Raha omenao valin-teny mahafa-po aho dia mba toy izay koa no nomeko anao ka. Tena marina? Marina e! Fa midika kosa izany fa manaiky ianao an! Manaiky aho raha vonona hanatanteraka an'izay holazaiko eo ianao e! Oay! Faly be aho ry Sarindra. Tanteraka ihany lahy ny faniriako. Aza mbola misioka aloha ianao e! Tsy mbola henonao akory ange ny ahy e! Ka lazao ary e! Eny e! Holazaiko ilay izy kanefa tsy mahazo mandà intsony izany ianao satria za efa nanaiky ny nangatahanao. Tsy handà re fa lazao e! Fangatahan'olon-tiana ve dia tsy ho tanterahako? Ny an'ny hafa ary ataoko. Henoy tsara ary ahy e! Loza ihany amin'izao raharaha izao rehefa nandinika ka. Hay zava-doza ity kasain'i Sarindra atao. Hum! Tena tafiditra anaty vovo aho ity marina. Hum! Dia tsy maintsy hifandrafy amin'ireny namako ireny ave izany noho ny fitiavako azy. Allô? An? Amin'ny firy? Izao ankehitriny izao? Fa misy inona ry Sarindra? Eny ara fa ho avy aho e. Eny hoa. Ndry, fa ho aiza amin'ity andro efa hariva ity ialahy ry Naly no miomakomana a? Oay, hay ve ialahy? Hmm? Fa misy inona ity? Inona ity mahataitaitra an'lah aloha e? Tsy andrasana ho tafiditra akory ny olona dia efa misesika manontany sy. Ohatray, azafady lesy e, mandrosoa tokoa ary ialahy. Hum, ka ialahy azy ity efa handeha ka mbola hampandroso an'i Ray ve? Ndao samy hiara-handeha izany e. An? Hiara-handeha ho aiza lty a? Ohatray, miara-mivoaka eto lesy dia avy eo samy manana ny lalany a. Elah mandeha any amin'ny zele an'lah moa za modiko. Hay ve a, mety izay ka. Inona marina aloha ty mahazo an'lah ty ry Naly a? Ohatran'ny tsy ao mihitsy ange elah zany e, an? Tsy izany lesy fa misy zavatra mampiasa saina mihitsy amin'izao fotoana izao a. Ka inona no tsy ilazan'lah azy Ramama e? Nanomboka oviana indray moa tsika sy elah reto no mifanafin-javatra ohatr'izao ka? Aa, aleo lesy amin'ny andro manaraka angamba fa mbola maika aloha izao a. Ka za nge aloha tsy nilaza amin'lah hoe izao ankehitriny izao e. Ss, mandreraka koa lesy izy izany e. Ndry, ary toa notapahan'lah letsy e. Fa ahoana lty ry Naly a? Ah, tsy te hiresaka amin'iny olona iny aho letsy a. Efa impiry nanadala teo moa iny. Fa olona iza lesy izany e? Ah, tsy fantatro lesy a. Ah, fa veloma aloha andeha amin'izay. Amin'ny manaraka tsika sy elah miresaka misimisy kokoa. Ah, veloma elah. Dia tena tsy nisy nandaharana mihitsy ny adala fa niridana ohatr'ireny nidoran'ny afo ireny ko. Inona ary no mahazo an'i Lery iny e? Sa nahazo fandrahonana ohatranay koa? Inona nefa no tsy nilazany an'izany tamiko raha hoe nisy ka? Dia ho aiza koa izy iny maika be iny? Hum. Tena tsy mazava ka. Aleo fa ho tantaraiko amin'ny bakoly daholo izao dia ho hita eo indray izay atao e. Zany sy zany ry bakoly ny zavatra hitako tany amin'ala raha za le nakany iny a. Le hoe saika hitantara ireny zavatra nihatra tamintsika ireny. Dia ahoana aloha ny fandraisan'ny bakoly an'izany e? Tsy maintsy nahazo fampitandremana toa antsika koa angamba izy ry Tefy a! Dia mety ho nasain'ireo olon'ny ratsy nanatitra vola any ho any koa ve hozy izy ndry ka? Mety ho izany. Mahagaga koa ange ny tsy tonga dia nirahanao taminy mba hahalalana ny zava-misy e! Ka ahoana moa no irahako aminy ry bakoly a? Izy aza ange toa nanao izay ialana tamiko mihitsy raha ny fijeriko ny fihetsiny rehetrarehetra izay e! Ireo olona nampihorohoro antsika koa no manery azy raha izany ry Tefy a! Noho izany tokony ampiana izy fa tsy avela hiady reroko. Ka fanampiana inona ohatra no tokony hataontsika aminy ary e? Andao tadiavintsika izy e! Dia arovana mba tsy ho tra-doza. Tsy maintsy hiharan'ny herisetran'ireo olona ireo indray mantsy izy raha azony ko. Ka aiza intsony anefa no ahitana azy ry Bakoly a! Tsy nilaza tamiko izay toerana alehany ange izy e! Ka nahoana raha antsoina ary aloha e? Allô? Aiza ialahy io izao e? Oay lty e! Fa ahoana ry Tefy a? Ss! Tapaka le iziko. Tsy haiko na tapaka tsy na na fanahiniana mihitsy. Avereno antsoina indray ary e! Ss! Tena novonoiny tanteraka mihitsy ry Bakoly a! Fa ahoana koa ary izany e? Hum! Misy zavatra hafahafa mihitsy hoa ao ambadik'izao zavatra izao e! Tena tsy azoko mihitsy marina e! Inona anefa raha itony fiheveranao ka? Hum, za aza mba tsy mahalala ko. Aiza ho aiza anefa ny toerana misy azy raha ny fenoanao azy e? Eny an-dalambe sa any anaty fiara? Hum, any anaty fiara aloha raha ny fahalalako azy e. Fa ny mahagaga ange ry Bakoly dia ohatran'ny nandre ny feon'i Sarindra aho teo akaikiny teo e. Ny feon'i Sarindra? Eny hoa, nanontany azy hoe iza izany. Fa ahoana marina e? Inona no tena kobonin'izy roa ireny? Ary ny fifandraisana manao ahoana no misy eo amin'izy ireo ka? Hum. Hatreto aloha dia tsy fantatra mazava mihitsy e. Ny mety angamba dia ny manao fanadihadiana lalina. Ary nahoana moa raha sarina indray no antsointsika e? Dia hitovy amin'ny teo ihany ko. Tsy handray izy raha fantany fa isika no miantso. Indrindra moa fa hoe misy zavatra fenimpenin-dry zareo ao. Aa, tsy aseho intsony nge ny numéro antsika e! Na ando eny amin'ny taxiphone no antsoina ka. Fa iza indray no niantso anao teo iny ry Bakoly a? Ireo olon-dratsy nampiteny an'i Fanja e! Eh, dia inona indray no vaovao ka? Ho vonoin-dry zareo anio alina hono izy satria namitaka ireo mpaka an-keriny tsika. Taratasy no natao anaty fonosana fa tsy vola. Dia ahoana indray izany ry Bakoly a? Fanina ny lohako ry Tefy a! Allô? Izy io? Hay ve! Fa nahoana ianao no antsoina dia tsy mandray telefaonina mihitsy e? Hay ve! Aty an-tranon-dry Tefy izay ka! Fa ahoana? Ho avy aty nga ianao? Rahampitso? Ay! Eny ary e! I Naly angaha izany? Ie, ho avy aty aminao hono izy rahampitso. Fa nahoana ary hono nedala no tsy nandray telefaonina mihitsy e? Hein? Lany charge hono e! Fa Ortefy a! Hum? Avelao handeha hody amin'izay ka! Manomboka ho arivo ity ny andro ka sao be dia ity indray. Aa, ndao ary ianao ateriko mihitsy e. Aa, ny trano andrasana fa avelao handeha irery e. Ka tsy maninona ve ry zany ry Bakoly a? Tsy maninona re e. Za nge tsy handeha tongotra hatrany an-trano akory e. Vao tonga aty amin'ny arabe aho dia efa hisakana taxi-ko. Ka aleo ary ianao ateriko atsy amin'ny arabe atsy raha izany e. Tsy fantatrako intsony ange izay mety hoe fandripandrika any anelakelan-trano any e. Hum, aleoko mihitsy tafiditra ao anaty taxi ianao vao miverina ka. Ndao ary e. Dry. Hum? Tefy a! Aoka isika mailo fa misy lampe de poche mitselatselatra ange any ho any izany e! Hitanao izy teo? Hein, hitako iny ka. Avy atsy ambadika itsy trano itsy izy teo fa ndao aty ny lalana e. Tonga dia mivoaka any amin'ny arabe ity. Aa, Hein? aza makany ka. Misy olona eo alohanao io. Ndao hiverina. Ka misy koa nge avy any e. Latsaka anelanelantsika fa aleo tonga dia hitsiana fotsiny any e. Izay lalany any dia lalany. Tefy a! Tandremo fa atsy iny an-tanana iny! Tandremo! Asa izay nefa raha ny Tefy. Tazako mihitsy mantsy ilay olon-dratsy nanatropaka antsy taminy. Teo ny tsaroako farany dia izay. Fa mba aiza kosa ary ity toerana misy ahy ity e? Maizina be tsy ifankahitana mantsy ato. Kay, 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 kay. Maharary aho. Kay, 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 kay. Ary misy olona mitoloko ange an'izany e. Kay, kay, kay. Feom-behivavy izy teo raha ny fenoako azy. Aiza nefa? Kay, kay, kay. Fa aiza ianao izany e? Eto aho e! Vonjeo ry Ara sitrakao e! Mifatotra daholo ange ny tongotra aman-tanako e! Kay. Aiza ho aiza tsara no misy anao? Eto an-joron-trano re ahy e! Aoka izay e! Aza miteniteny intsony ianao fa ho tsapatsapaiko. Haingana ianao raha hamonjy ahy ihany fa efa ho avy eo ange ireo olon-dratsy ireo izao e! Izay. Afaka aloha iny ny tamin'ny tongotra. Aiza indray ny tananao? Ato an-damosiko ato e! Mbola misy koa nge eo amin'ny tendako eo e! Hovahako daholo izany e! Eh, njay ary, tratra isika. Shh! Aza miteniteny intsony e! Efa voavahako daholo ny fatotra taminao, ka izao an! Samia miomana fa raha vao mivoha eo io varavarana io dia Miara-mibosesika mivoaka avy eo isika. Sady mandronjina izay olona eo hiditra eo e! Azonao? Ie, mazava tsara. Fa iza ianao? Bakoly! Andriamanitro! Tsy nampoiziko. Hum! Tsy ifankahitana koa moa ny haizina ato ko. Nefa na izany aza, eny e, ohatran'ny azokazoko an-tsaina ihany ny feon-dry e. Saingy tsy dia ninoako loatra hoe i-ndry marina izany. Za koa nge akia mba nanao toy izany e. Fa ahoana koa no nahatonga an-dry ho aty e? Mbola lava be ny resaka akia fa andao aloha atao izay hivoahana ato a! Dia any ivelany tsika miresaka tsara. Aty ngamba izao no mety ahitana lalana ka. Aa, mandehana moramora ihany aloha sao dia mifanena amin'ny mpaka kitay eo vao loza ka. Moramora! Andraso tokoa hoe ki. Misy inona ki? Henon-dry tsara fa misy olona mitelefaonina izany. Ah! Atsy amin'ny efitra ambadika atsy izy izany raha tsy diso aho. Dia ahoana? Andao hitsaitsaika moramora anatony izay hevian'ny feo e. Any indray itsy izay ataoko. Avy ato ambadika ato akia izany akia, andao. Fa ny varavarana makao izao no tsy hitako. Ty voatsapako ty kia. Ah, tandremo sao voadonandry fa mivoa tampoka eo ah, tandremo ah. Tsy mikasika intsony aho ka. Lalan-tsara kay ty misy antsika ity ary misy varavarana efatra tazako teo. Dia ahoana e? Hovoain-dry koa izany ireo? Tsy hamohan'ireo rehetra ireo aho e. Fa ny ato amin'izao misy olona mitelefaonina izao ihany. O ry Bakoly a! Hein! Sao mba tsy mety akia izany a! Raha tratra an'izao ange isika ka tsy hisy fanafodiny intsony fa mety tonga dia ho vonoin'ireo olona ireo e! Izay lalany any lalany akia a! Ho vohaiko ity dia ho hita eo e! Hum! Njay ary ny an-dry! Oay! Tena olona ho ato tokoa. Tena tsy nahomby akia iny tetika indray mandeha iny a. Tratra ihany tsika ireto fa hevitra hafa indray izao no andao arosoko. Ka inona intsony moa no atao e? Hum? Inona intsony izao no azo atao? Samy mifatotra tongotra aman-tanana ange tsika roa amin'izao e! Hafa le teo! Za kosa aloha akia tsy hanaiky lembenana amin'izao a! Tsy maintsy tafavoaka eto tsika na ho mora na ho sarotra. Amin'ny fomba ahoana? Tsy mbola fantatra fa hita eo e! Efa hitantsika ihany aloha izay ny ankabeazan'ny lalana ka! Ary toa tsy niteny ndry e! Kivy nga? Hum, tena mitady ho kivy akia a! Talohan'ny nahatongavan-dry ireny ange ka efa saika novonoin'ireo olona ireo aho e! Fa iza marina akia ireo olona ireo a? Ireo olona mitazona antsika ireto aloha tsy fantatro fa ny nanolotra ahy tamin'izy ireo aloha dia i Sarindra e! Sarindra? Eny akia! Fa ahoana akia no nahatonga an'izany? Andraso fa ho tantaraiko amin-dry daholo ny zava-nitranga rehetra rehetra e! Nefa mialohan'izany a, mba tantarao amiko kely hoe ny zava-nisy tany ivelany tany e! Ahoana izao hoy ry dadanay sy neninay? Zava-doza niseho tany e! Taorianan'ireny tsy nahitana an-dry ireny akia a! Henoy tsara fa ho tantaraiko an-dry. Dia toy izany zanaka iny zava-nisy tany a! Hay ve? Izany no nahatonga anay telo mianadahy hitady hevitra ny hamotsorana an-dry. Hay ve zava-doza toy izany akia e! Fa ny mahagaga ahy akia dia nahoana ary no ianareo no teren'ireo olon-dratsy ireo fa tsy ry dada sy neny ohatra e! Raha ohatra hoe hitady vola ihany ry zareo. Ka izany koa ange no nahagaga anay e! Midika izany fa anton-javatra hafa mihitsy no ao ambadik'izy ity. Oay! Aoka aloha izay ny resaka fa misy olona anie izany e! Sady toa mifahamaly ange ry zareo izany e! Henoy tsara ange e! Fa nahoana kosa ary ianao ry Sarindra nivadika ohatran'izao a? Hay ianao ka efa manana olon-tiana fa za fotsiny mody nadalainao. Izany no izy rehefa vendrana e! Za zao ve hozy izy ianao dia tokony ho tia anao? Tsy vanona ianao ry Sarindra a! Hay nataonao fitaovana fotsiny aho izany e! Hanatanterahanao ny valifatinao. He, izay angaha vao tonga saina ny havako. Tena taranaky ny menarana koa ity vehivavy ity marina. Esy e, izay filazanao azy tsy raharahako e, fa ny fantatro aloha dia izao, tody amin'ny tanjona tiako hotratrarina aho izao. Ehe, satria voasambotra ao i Bakoly sy Fanja ary noratranao koa ny tefy. Voalazanao. Raha izany no izy dia avotsotro ireo babo ireo ka izy ihany no hilaza anao any amin'ny polisy fa ho hitanao kely anie. Inona tsara? Avotsotro ireo ah. Tandremo kely ny fihetsika sao dia ahitan-doza a! Ataonao fa ho afa-bela amin'izany nga ianao raha misy tokoa izany? Tsy maintsy tazoniko mpiray tsikombakomba tampoka ianao. Tsy raharahako izany e! Efa ho potika ihany no aviko noho izany dia tsy maintsy potehako koa ny anao. Sanatria! Iza no azonao amin'izany? Dia ho hitanao eo ary izany e! Manana ny volako azoko miaro tena aho rangahy ty fa ianao no ho levona any am-ponja any mandra-pahafatinao a! Ataovy ange e! Toa marina tokoa anie izany ko! Ary raha izany no izy, ny maninona moa raha ikala ratsy ity mihitsy no atao amin'ny fanaovana azy e? Ehe, zay dia vita. Tanteraka koa ny valifatiko tamin'ny namitahany ahy amin'izay. Nahoana no lozana misalasala eo indray fa tsy natao e? Sa natahotra indray? Natahotra sanatria ny vava izany e. Ka mandehana ary ataovy e, manome alalana anao malalaka ange ahy e. Tsy ny any no alehako ramatoa ty fa ianao mihitsy no vitaiko a. Amin'izay milamina ny zavatra rehetra. Ha! Mitady an'inona? Basy ange ity an-tanako ity e. Sao dia gorobahako amin'ity eo ny kibo Tsy raharahako aho izany f'efa nisotro ny aleoko maty aho. Ahy ianao anio. Mandrosoa indray mandingana eo ary ianao e. Tsy matahotra aho fa alefaso izay alefanao e. Zay kosa, iny ary tatazo. Ary dia mampamangy any amin'ny mandrakizay. Lanto, maty ve i Naly akia? Asa akia, toa tsy reko niteny intsony tokoa iziko. Tena tsy vanona akia ity sariry ity raha izany ka. Hita akia hoa, hay izy daholo izany no fototr'izao rehetra izao. Eny akia, fa inona loatra ary ny antony e? Oay, misy olona avy anie ao izany e, izy angamba. Hum, tsy maintsy ho vonoiny ato koa izao isika roa. Satria naheno ny tsiambaratelony. Avelao izy hanao izay ataony akia a! Manody nge ny ain'olona latsa-datsa-poana e! Teny isany koa tsy maintsy vitaina satria inoako fa efa nahafantatra zavatra. Sarindra! Fa inona loatra akia ny ratsy nifanaovana no nahavanon-doza toy izao ndry a! Satria teny isany no mba miana-kendry manenjika ahy ka! Manan-kery noho iza anefa nareo no mba mitady hisakana an'izay tiako atao e! A! Izay ange tsy nanenjika an-dry tamin'inona akory e! Fa hanala an'io toetra ratsin-dry miditriditra amin'ny fiainan'olona io fotsiny. Ka tsy azo didianareo amin'izay ataoko ahy e! Za koa tsy didianareo hanao an'izany. Izay no mahafinaritra ahy, mazava? Dia izay izany ve ki dia hanaovan-dry heloka bevava toy izao e? Tsy anjaran-dry koa no mitsara ahy amin'izany e! Raha hendry ndry tokony hangina hoatran'i Fanja. Sa tian-dry ve ny handefasako an-dry mialoha any amin'ny mandrakizay? Ataovy izay sitrapon-dry e! Efa eto an-tanan-dry nge izay izao e! Mbola izany ihany ny vavan-dry? Iny ary ny an-dry? Orlandro! Maty bakoly! Fa inona ary izany e? Oay! Ry bakoly sy fanja indray izany vonoin'i Sarindreo izany ka! Kay! Marary ahy mafy koa ny sandriko izany. Eny e, tsy maintsy mamonjy azy roa vavy aho. Aleo aho fa andady moramora. Tsy mbola maty izany akia io a! Torana fotsiny izy noho ny fahatairana. Sao dia mba tsy rariny kosa akia izao ry Sarindra. Manginy ndry fa sao dia vitaiko eo koa a! Fa maninona ary ity Sarindra ity no mivadika biby toy izao e? Ha! Izy izany? Mitady loza koa angaha? Andraso aloha hoe ho tazanina. Hum, mitady ho aiza? Oay! Maty aho. Nisy namingana ny tongotro. Kay! Folaka mihitsy angamba izany. Ny tanako koa izany ohatrany voa koa. Fa nipitika aiza koa ny basiko teo e? Efa ety an-tanako ramatoa ô! Fa nga tsy maty? An? Tsy maty tokoa ramatoa havako satria tsy mbola tonga ny anjara. Ianao angamba no hialoha lalana anio. Sanatria! Angaha ataonao fa iny ihany ny basy ato an-tranoko e? Mbola misy koa ry ty atsy an'efitra atsy a! Zay no anaperako ny datin'andronareo rehetra anio. Misaotra ry Naly a! Ary mandehana haingana amin'izay ianao miafina sao tratry ny indray ka ho loza e! Ah. Mandehana! Aleo eto am-baravaran'efitra eto aho hiaro anareo e! Tsy misy miala eto izany isika raha tsy voasambotra indry. Hisy matin'iny eto isika raha tsy izany. Fa maninona anie izy iny romotra be ohatran'iny ry Naly e? Avy nitsindrona zava-mahadomelina indray angambany izy iny e. Andriamanitra. Dia izay no mahatonga azy manao an'izao. Nitsindrona zava-mahadomelina? Ary aoka izay aloha fa izay vao avy eo izay izy e. Hita teny isany ity! Haripako amin'ity nareo mianakavy. Oay, matahotra ry Naly a. Basy matanjaka be ireny ange iny an-tanana iny. Andraso fa ny ahy no ataoko tonga aloha e. Hay! Maty aho tongotro. Kay! Mitsangàna raha mbola anao e. Nahoana no milavo lefona sahady? Aoka re e. Aoka marina e. Ka apetrao amin'ny tany ary iny basinao iny e. Io fa apetrako e. Atsipazo ery alavidavitra ery mihitsy fa raha tsy izany dia asiako koa ny tongotrao ilany. Zay, efa lavitra ahy izy iny fa. Hay, Aza asiana intsony re! Mandehana fa toro-tanana aman-tongotra io ry Fanja. Fa aiza izany e? Ary inona daholo ary izany tabataba izany? Oay! Loza marina! Inona ary io maratra io? Fa ahoana izao? Aleo hanatona ahy eo ikala Vanja io fa tonga dia asiako avy hatrany. Efa ho faty any aho tsinona ko. Atolory ahy ny tananao e! Inona? Inona e tena? Ay! Ohatra e! Tena voany tsaratsara Fanja marina. Tena teo amin'ny firifa mihitsy angamba iny tontolo iny matoa. Eh! Torana tsy mahatsiaro tena koa io. Fa ahoana izao ry Naly a? Nataonareo inona indray Fanja e? Mbola tsy ampy anareo ihany ve ny efa nampijalianareo azy taty e? Mbola nanovanareo hevi-petsy indray izy, hamonoana azy tanteraka. Oay! Bakoly! Avelao iny basy iny e! Tsy avelako ity e! Efa samy ratsy ihany tsinona, noho izany aleo hifanapotika eto ka. Bakoly a! Oka hoa! Basy efa mifahana ange iny e! Tsy rarahako izany e! Vonoiko daholo nareo rehetrarehetra ireo. Dia mamono tena avy eo? Samy afaka tsika amin'izay ko. Tandremo! Aza misy mihetsika! Polisy a! Soa ihany. Saika zava-doza ny tranga teo. Apetrao amin'ny tany daholo ny fitaovam-piadiana rehetra dia ataovy ambony daholo ny tanana e! Zay. Hay mahay manaiky daholo ihany ko. Sambory ireo ry zalahy dia any amin'ny commissariat nareo miresaka. Miarahaba tena any angamba raha miarahaba anao tsy maty fo aman'aina tamin'ireny savorovoro ireny ry Bakoly a. Ady sarotra mihitsy mantsy iny natrehina iny fa tsy araka ny nanampoizantsika azy ko. Ie, natao vita mora tokoa izy iny e! Kanjo saika hihatra aman'aina mihitsy ko. Fa ahoana marina moa no tena marina tamin'iny aloha e? Ny fitia jerijerin'i Sarindra ange no nahatonga an'iny e! Raha tsy nanao an'iny fihetsika iny izy mantsy tsy nitranga velively ny toy ireny. Eny e! Efa fantatro izany. Fa ny mahagaga sy mbola tsy mazava amiko hatramin'izao ange dia izao e! Ahoana no nahatonga an'i Sarindra nanana fitaovam-piadiana sy nahavitany nanao ireny fampihorohoroana rehetra ireny? Tsotra e! Nanana fofombady vazaha izy nipetraka tao amin'io trano io. Sendra tsy teto an-toerana anefa ilay io dia nampiasainy ny fitaovana rehetra. Dia inona anefa ny tanjony tamin'izany e? Tsy dia nisy hoe tanjona loatra fa te hirehareha tamintsika fotsiny izy tany am-boalohany. Saingy tafiditra lalina taty aoriana e. Nanandrana ny tsy fanandrana rahateo moa ko. Eny tokoa. Nanjary nanandrana zava-mahadomelina hono izy tato aoriana. Ka izany no izy rehefa te handrakandrana loatra e. Oay! Misy olona izany fa aleo hoe jereko. Tandremo ihany anefa sao mbola misy farasisan'ireny azy ireny any ka tsy te hahita intsony aho. Aza matahotra ianao fa efa vita vaksiny ny aty e. Ndry, to i Fanja sy Naly. Fa ahoana lty e? Nafahana noho ny fisalasalana letsy e. Hitan'ny fitsarana angamba fa tsy nitombina ny fiampangana nataon'i Sarindra dia izay. Fa angaha moa androany no natao ny fitsarana anareo ka? Fa angaha lahy tsy nandre e? Zay sy bakoly mihitsy fa angaha za rery e? Za anefa efa nilaza tamin'i Fanja hoe mba lazao ry Tify. Za mihitsy no tsy nilaza tamin-dry zareo e! Tsy tiako akory ny hanatra eny an'iny fitsarana iny e! Satria nahoana kosa ry Fanja? Fahavalontsika rehetra i Naly noho ny fivadihany maha mpinamana antsika e! Noho izany an, tsy mendrika azy velively ny hotroniny e! Andray kosa akia ry Fanja! Efa nifona tamintsika ange izy fony vao tratra tany an-tranon'i Sarindra e! Eny e! Marina fa nifona izy saingy humm izy no nivadika amin'ny maha mpinamana antsika dia izay no sazy farany nomeko azy e! Dia ahoana anefa nareo roa no mifanaraka tsara indray avy any ka? Nifanaraka izahay roa avy any satria efa afaka ny foko noho ny nanomezako azy an'ilay sazy. Dia ahoana akia ny tohiny? Asa! Hum! Anjaranareo ny manohy azy e, fa ny ahy aloha dia mijanona hatreo amin'iny sazy farany iny e! Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Maminiaina. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Sazy farany. Ireo nanome aina ny tantara, Lanto sy Oly ary Liva. niaraka tamin'i Faly sy Sinez. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa.